zany aloha. Dia fanombohantsika anazy an, ohatra hoe tena mety amintsika zany zao an, manaraka an'ilay circuit avy aty tsika, mankany amin'ny Palmeraie any tsika dia midina, mahazo ny lac lasa, dia midina dia mahazo an'ilay circuit ato amin'ny lac anankiray ato, mahazo an'ilay circuit en fond, dia mahazo ny Lemuria, vivarium rehefa avy eo. Dia mety any amin'ny vivarium any tsika mety manao regroupement anankiray dia manao karazana, inona ity filazana azy, briefing, debriefing kely zany. Inona ny zavatra hitanareo an, zavatra fantatrareo nefa tsy voalaza teo an, zavatra mbola tokony ho hanampiana an'ilay fanazavana ny samihafa, samihafa. Ok, nisy fotoana tsy haiko na tamin'ny oviana izy iny na oviana, nanao ny conseil scientifique d'orientation any amin'ny parc an. Izany hoe inona ny activité vita tamin'ity taona ity dia manao ny programme de travail annuel, PTA, ny amin'ny herintaona izany. Izaho no anisan'ny nisolo tena ny directeur anay tao anatin'ilay izy an, nitsara an'ilay PTA sy ilay CSE izany dia nanatrika an'ilay izy teo izany niaraka tamin'ny directeur ny centre de recherche rehetra. Donc misy fanontaniana apetrakareo dia voavaliko kely ihany izany hoe inona sy inona ny programme parc amin'izao na ny zavatra ho ataon'ny parc amin'ny herintaona na ohatran'izay. Ok? Eto am-panombohana, misy manana fanontaniana ve aloha? Question, remarque, suggestion? Sao dia dia ilay 12 hectares ambiny izany an, mety hoe misy ny trano na misy ny ministera na ohatr'izay. De plus izy izany mbola mivelatra be. Raha eto tsika mahita hoe Tsimbazaza io, io no mankany. Fa ny ny ministera io zany, bonjour. Bonjour. Bâtiment ministère hatrany amin'ny CNRS zany mbola izy daholo. Mbola mbola izy daholo. Zay zany ny exploitable zany hectare. Io mba misy possibilité andehanana amin'ilay serre-na orchidée. Serre-na orchidée, raha mahita responsable tsika satria ireny midy la clé daholo tsika dia ka raha manana possibilité dia miditra any tsika. Ok. Ramose. Ve tahina rangahy rehefa aty anaty ala aty mbola ramose ramose. Tahina ahoana ny fandehan'ny atao amin'ny vorona mba tsy na mba te hianatra vorona kely zay mba mba ohatra maka aty. Nga moa vorona mandeha. Ah, hoe observation ana birds kely karazana initiation. Eny e, asiantsika kely tonga avy eo. Zany ao anatin'ny daholo zany asiantsika zany rehefa avy eo. Zay zao inona zay? Zay zao ny akoho izy iny. Efa mahay zany. Mpakaty foana. Financement parc zany an, anatin'ny financé par sous tutelle ministère ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique fa tout ce qui est financement zany an, ministère des finances zay ny anazy. Ankoatran'izay zany an, ny fampidiram-bola ny parc à partir ny billet bancaire sy ny resaka recherche moa zany. Manana partenariat be dia be ny parc amin'ny resaka recherche. Mandehandeha antsika dia mahita ohatra hoe ny Bird Life International, ministère ny environnement, ny JICA, be dia be. Taloha zao nisy mpianatry ny JICA zany nanao recherche efa tsisy. Tamin'ny 2009 ireny zany dia tapaka ilay financement niaraka tamin'ny JICA. Dia nody daholo ilay stagiaire japonais. Dia io ny tany moa zay fa mbola tsy haiko hoe tsisy olona intsony. Dia izao zany vao miverina tsikelikely indray ilay financement miaraka amin'ny JICA. Miditra any tsika dia mahita tsikelikely hoe ireto avy ny financeur miara-miasa amin'ny parc ohatra. Au point de vue faune izy. Ohatra ny CAS, Californian Academy of Science, ao ambony ao ny biraony. Resaka insecte no tena ataon-dry zareo zany. Dia mieritreritra hoe Madagasikara amin'izao accès be dia be amin'ny diptère. Ny insecte manana elatra anankiroa zany, ohatra hoe ny lalitra, ny coléoptère, dia ny lépidoptère, ny lolo. Fa ny lolo zany mbola vitsy ny spécialiste momba ny lolo eto Madagasikara. Ohatra ka hiditra nareo zany dia azo idirana tsara. Dia miara-miasa amin'ny parc amin'ny resaka flore ohatra ny Royal Royal Botanical Garden, Kew, any Angleterre zany. Dia manampy ny parc amin'ny resaka ino ity, ny herbarium ohatra na ny resaka serre à orchidée ilay tenenina taminareo teo. Be dia be zany ny miara-miasa. Dia centre de recherche rehetra rehetra koa miara-miasa daholo. CNRE, CNRE misy anahy. CNRIT, CNARF, PPZT, FOFIFA, CIDST, INSTN, IMVAVET. Izay ny centre de recherche anakivalo sous tutelle ny ministère ny ny ministère ny recherche scientifique. Miara-miasa foana izany ireo amin'ny resaka recherche. Dia ny institut IST anankitelo, Tana, Ambositra, IST anankiray. Miara-miasa foana. Izay ny izay ny fiaraha-miasa Aiza ny toerana ahitana anazy? Any angamba aloha izao no tena manintona ny olona. Erak'i Madagasikara ankoatra ny eto ampovoan-tany. Raha mamaky an'ilay carte izany nareo matetika izy dia lazain'ny ny olona foana hoe entretien hoe chat izany foana no satria efa miha-naviveribe eo amin'izao efa ataontsika hoe mise en question satria efa tiany lovaina indray izany ilay famille amin'izao mbola anaty recherche aloha izany famille famille. Mampiavaka ny salama e, salama. Plante a, lasa phrase zay hoe ny vorona ve ny andro sakafo ao sa aiza ny andro sakafon'ny vorona ao? Hoe ao zany rehefa hikarakarana ny vorona zany a, dia ao zany no anisan'ny atao hoe abri vaovao ve sa ahoana? Ao no anamboarana ny sakafon'ny vorona vaovao. Ny ohatry ny inona angamba tsy resahantsika intsony a, fa tonga dia eto tsika. Misy karazana vorona anankiroa ireo. Inona avy? Misy karazana vorona anankiroa izany eto izany. Misy ny antsoina hoe pintade voalohany anatin'ny famille-n'ny Phasianidae. Trois côtés. Ity ve tsy ilay any Amboatately a? Hein? Tsy any Amboatately ve ilay Tsy ho hitanao any Amboatately mihitsy. Mironelon'ny Fort Dauphin sy Beremy sy Andohahela. Fort Dauphin sy Andohahela. Any anaty a, inona moa izany filazana izany? Forêt de transition no antsoin-dry zareo anazy. Nefa ilay izy rehefa tena dinihanao ilay formation, azonao atao hoe formation intermédiaire. Raha ho anay nanao an'ilay Dia palmetrièdre tsy hita izy afa-tsy any amin'ny forêt de transition de Ranopiso. Misy tsika. Ranopiso izay ny anaran'ilay tanàna. Entre Fort Dauphin et Amboasary Sud. Plutôt du côté d'Amboasary Sud zany le le toerana. Fa izy nefa afaka maniry aty amin'ny tany rehetra rehetra. Aty an-tanà izy maniry. Bombacaceae, Sterculiaceae, tsy diso ny anankiray farany fa anankidimy izy. Tafiditra ao daholo. Sterculiaceae zao famille ana cacao. Tafiditra anatin'ny Malvaceae izy zao. Dia dia nampiarahany zalahy. Zay ilay évolution taxonomique hoy izy ity. Classification de cette. Hein? Hein? APG, ah, iny indray resaka génétique iny. 98 ny voalohany an, dia 2003 dia 2008. Malvacée. Mety efa talohan'izay. Mety efa talohan'izay. Fa tsy ny daty tsy Vertu an. Eh, hoe tsika hita vaovao avy tsara tsika. Jerevantsika tsy rehefa avy eo. Ah, izy ornemental izy zany normalement. Fa ny ankoatran'izay tsy fantatro hoe vertu misy manana vertu médicinal ve izy sa. Fa ny fleur an'io raha mahita ny fleur an'io nareo an, ohatran'ny fleur na Adansonia madagascariensis. Mitovy. Mitovitovy moa zany e. Mitovitovy sao dia mahita an'io any anaty ala any dia eh, madagascariensis ity. Tsara ity. Any Amerika, Amerique du Sud, any ambony any zany. Dia misy anankiray an, mifanakaiky amin'io ihany fa mifangaro. Végétation sèche no teneniko fa tsy palmier. Manana caractéristique ny hoe le type ana formation végétale zany ohatra raha mahita nareo dia hoe kelikely daholo ny ravina, misy tsilo an, na manao réserve ana rano, réserve d'eau zany. Baobab, ity misy anankiray, io misy anankiray. Ao aoriana koa misy anankiray. Inona no mahasamihafa an'ity ana ity a? Ity botabota foana mandra-pahatonga. Be ambany be. Be ambany sao dia vehivavy. Misy ry zao na miheno ohatra mitovy. Vehivavy anie tsy be ambany. Manao ahoana ny loko? Ity marron, ity manopy mena, ity ry grisâtre. Raha manopy mena zany izy dia inona? Manopy mena. Fony izy raha mena. Rubro stipa. Rubro veut dire rouge. Stipa efa nazavaiko zany reto. Efa nianatra za mihitsy. Eh, za mandinika fotsiny fa tsy miheno akory. Tadidiko le izy. Manao trondro endasina eo mijery fa tsy mahita. Trondro endasina. Rubro mena. Zay ilay nafampiteneniko anareo ny anarana scientifique anie misy ahafantarana azy daholo. Ry indray. Ah, attention ny aza io. Le raviny ndray tsy mahita fruit tsika fa raha misy fruit dia fantatra ilay izy. Fruit an'ity somary boribory. Attention ny aza somary oblong, somary lavalava fruit. Tena intéressant nefa tsy misy lasoratra fa le zavatra. Tsy maninona izy mikely tsy mba zaza. Tsy manao réserve en eau intsony izy. Tsy manao réserve en eau intsony izy fa tsy efa ampy ny rano. Tsy hoe mora aloha fa zao zao mihitsy ny courant ny anona. Baobab anie tsy tsy boite eny hoe bois ngeza be zany io, ohatran'ny fibre. Raha tapahana zany izy io, tapahina ohatr'izao, dia zava-boribory kely be dia be ohatran'io no alefa. Zay no mahatonga an'io anamboaran-drahalahy tafo any atsimo, ohatra na any andrefana. Didina io ohatr'izao an, dia sintomina, dia tonga dia mahazo plaque ianao. Plaque anankiray ohatran'ny dia anamboaran-drahalahy tafo ilay izy. Anamboaran-drahalahy tafo na rindrina. Le anaovan-drahalahy baobab citerne ireny an, misy mahazaka hatraminà 600 litres. Fa le izy zany an, ce n'est pas n'importe quel arbre que l'on peut exploiter. Anamboarana an'le baobab citerne zany. Efa safidin-dry zareo mihitsy hoe tsy maintsy ity na ity no atao. Dia izy koa zany an, rehefa lavahana izy, dia tsy tonga dia eo no eo dia ampiasaina. Zay fanaovan-dalàna azy any Migoky, any any Mangoky iny zany, any Ifaty, région Ifaty iny. Fa lavahana izy an, dia apetraka fotoana elaela aloha, dia maina, zay vao asiana rano ao anatiny. Be dia be ny hitanareo ohatran'izao. Tena be dia be. Végétation du sud. Dia le fanazavana teo ihany an. Dia raha anontanian'ny olona zany zao nareo hoe inona ity? Ahoana hozy nareo? Tsy misy afa-tsy any. Sud-ouest. Sud et sud-ouest de Madagascar. Inona zany? Fa fantsiolitra. Zay vao averina. Raha ascendance, raha le ascendance izy an, dia tronc-ny tonga dia miakatra be, misy anankiray tsy mba nisy raha tsy diso, tonga dia miakatra be, any ambony izy vao mizara. Fa ny aloha dia procera, aty ambany izy dia efa mizara. Arbre preuve ihany. Dia ny tronc anaovana an'ity zany, avatony. Rehefa lehibe mahatratra any amin'ny 13, 14 mètres, ohatrohatr'izany ny angezan'ny tronc-ny. Tonga dia tapahany zalahy io an, dia anaovany planche, azahoana an'ity trano ity. Ohatr'izao zany ny type an'ilay trano, fa misy ary ilay nasehoko anareo hoe mbola hazo ihany koa hatramin'ny tafo. Zao trano type Mahafaly ity. Eh, plateau Mahafaly. Fa ohatr'izao zany ny hazo, hazo avy amin'ny fanamboaran-dalàna. Trano ohatran'izao zany, ary efa tavoahangy natao dia napetraka ny Fa ny loko zany tonga dia ohatran'izao tsy misy. Dia itehirizana azy an. Tsy hitany hoe mafana sa ny rano, ampy ny rano ao ambanin'ny tany ao. Mahatsara tarehy azy koa nge Ny zao épine e. tony ihany zany mivadika fleur ve sa mamorona vaovao e? Ah, ireny no mivadika. Ilay natsofoka teo io. Vadika feuille. Izy zao le feuille Feuille ka, mivadika épine izy rehefa ao anatiny ao. Izy io misy saina tonga dia eny ihany. Ny fleur ny aty ambony aty vao misy fleur. Dia lanan'le inona raha misy manao an'izay Évapotranspiration raha manao lesona nareo dia hoe la photosynthèse. Qu'est-ce que la photosynthèse? Ce sont les plantes vertes qui font la photosynthèse. Dia ahoana? Inona no atao hoe photosynthèse faite par les plantes vertes? C'est transpiration sy respiration. Transformation de l'énergie solaire en énergie organique, en amidon. Zay le izy. Dia rehefa manao azy, mila énergie zany le transformation zay. Dia raha ohatra ka hoe manao respiration io plante io, nefany a tsisy oxygène ho trohany a, tsisy gaz carbonique ho avoakany, dia aleo no mi-s'adapte amin'ilay condition du milieu, dia tsy maty izy amin'izay. Zay le adaptation. Ty zavatra ity mafy be tiako tenenina anareo hoe ny kiraro ataovy matanjaka tsara. Fa raha tiana mitsatoka any anaty kiraro a, be fa tena maratra. Mila chaussure de Tena marche maratra. zany. Fa raha te hanate fotsiny zao dia jereo ohatry ny ino dia firy centimètre mitsatoka any anaty tongotro zany raha ohatra zao. Tena efa tratra tsinona. Mandeha dia tonga any amin'ny campement fa tena manala esorina ohatry zao ny amin'ny ao indray izy dia miafiafy. Matetika nataon-jareo an'izay na ny rhizophora. Rhizophora. Rhizophora micronata. Zay mihitsy izy. Dia araka ny tenenin'ny namanareo koa hoe misy a le hoe apetraka eny ambony hazo le zazarano raha tsy azo a. Zazarano moa zany na Dia rehefa dia nisy henonay koa hoe rehefa iny indray izy ilay atao eny an-tampon-tendrombohitra le le asisika anaty vatovato sy tsy haiko hoe Aiza inona. indray misy an'izay? Aiza fa Sahala. Any tsy manam-petsotsa. Any anaty tsingy. Tsingy de Bemaraha misy. Efa bara zany ny any sa hoe ino? Ny bara manao an'izay culture. Adansonia grandidieri. Alfred Zany hoe en souvenir an'i Grandidier zany nahatonga an'ilay anarana hoe Adansonia Grandidieri. Zay le histoire an'le any moa zany anarana. Taloha zany dia hoe ah en souvenir an'izy ty Michel Adanson. Michel Adanson no nahita ny baobab. Zay le hoe Adansonia. Ngeza ihany ity Tsimbazaza. Adanson. Ah, Michel Adanson. Zay maha Adansonia ny Adansonia souvenir an'i Michel Adanson. Tamin'ny 19e siècle tany ho any. Dia nahita ny Grandidier dia zay le historique teneniko. Hoe raha hainareo ny tantaran'ilay olona ohatra na hoe hainareo le nom scientifique dia ampiarahanareo amin'ilay tantaran'ilay olona vao expliquenareo azy. Hoe ny atao hoe Adansonia ndraiky c'était à partir des études faites par Michel Adanson qu'on a donné ce nom-là à cette espèce. Dia avy eo indray a, na anisan'ny Alfred Grandidier dia hoe en souvenir de Alfred Grandidier qu'on a donné le nom de cette espèce Adansonia grandidieri. Aiza misy ny Adansonia grandidieri en habitat naturel? Morondava. Eo amin'ny allée de Baobab. Allée de Baobab, plus précisément. Inona zany? Inona izany? Kakafotra. Toloha. Inona zany amse? Toloha. Azavaiko kely ary aloha. Albifrons, albi veut dire blanc. France, la tête, front. Fotsifotsy ve ny lohany? Ay, le ambony e, e, ay, le ambany hitako azafady. Le ambany, le ambany hitako. Ah. Ay, nisy an'io tao. Ah, io le Fulvus albifrons io. Dia le eo ambany zany inona? Rufus. Fa manino hoe Rufus? Roux. Ah, couleur roux. Ah, le vintsy zao iny miakatra ambony iny izy. Io ambony kely, le ambony le hazo misy an-dralahy iny a. Io ambony io le vintsy. Le vintsy. Précisément zany zany efa fasaraka any amin'ny tsindry ny tena. Misy raha hafa le. Noana ho aza reo manao an'io. Tandremo a. Jereo hoe hoana kibe any. Oay, jereo, jereo, jerenareo ange le hoana kibe any. Oay. Tena hoana kibe an'olona, oay. Le marron marron ny tratrany. Mivoaka daholo ny boky. Deuxième édition. Ny troisième édition a, amin'ny teny frantsay, dia somary ngezangeza. Dia betsaka kokoa ity, mbola tsy 107 107 espèces ny anatiny. Mbola 105. Aleo ataontsika le schéma. Izy zany no directeur parc. Rehefa hitondra touriste hono ianareo dia mba ataovy priorité ny parc. Tonga dia ampitako le message. Satria eto zany no ahitanareo karazan-javatra be dia be alohan'ny andehanan'ilay touriste any amin'ny toerana izay andalovana. Ie. Fitia famaly hono ramose mahatsara fihavanana. Inona no mba zavatra azonay afaka mba manome formation ve izy na manome document anay Afaka momba resahana izy, izany? afaka mandalo aty nareo dia mandalo Zay no anaovana anazy. Dia inona koa no anankiray koa? Le teneniko hoe le le sopapa efa mipetraka eny amin'ny anona eny daholo. Dia jereo zao fa ny plante zany misy anarany daholo iny an. Ny biby misy caractéristique-ny daholo iny. Dia mba alohan'ny andehanana alohan'ny ahatongavan'ilay touriste eo am-pototry ilay hazo dia mba fantatrareo hoe ah zao ty. Sûr aloha dia tsy maintsy hiverina aty. Zay, sûr aloha dia tsy maintsy hiverina aty. Teny fotsiny raha zay guide vaovao tanà mpianatry misy atahina dia zay ilay izy. Ny batrachoreum nanontaniako an'i Jasmin teo an, mbola tsy misokatra, misy ny amphibien zany batrachien, mbola en cours de réhabilitation zareo tsy afaka miditra ao tsika. Ny vivarium, ato ny vivarium dia liana koa mbola tsy afaka miditra ao tsika, ilay misy an'ilay microcèbe, ilay tsy lalina tsika, mbola amboarina ihany koa ao. Fa ny antsika zany zao an, eo amin'ny any tsika ato amin'ny vivarium dia miakatra mankany tsika dia mivoaka ary amin'ny voay zany rehefa avy eo. Ok. Ato ambadika ato tsy mbola misy ny an'ireo vitsivitsy ireo fa hoe rehefa tsy hay ilay izy an, dia i-s'informer dia miteny aminao rehefa manaraka, mitady aho rehefa avy eo mitady an'ilay information, omena an'ilay olona ilay information rehefa avy eo. Satria raha vao manao nareo je ne sais pas tonga dia eh eto tsy izy elah. Nianara aloha. Vao resahan'i Jasmin teo hoe taloha nisy guide ny hors tanàna nanao description an'Antaninarenina dia mba teo lery mba nihaino dia nanontaniana. Dia mba hazavao hoe ny atao hoe douze collines fa tsy tsy voazavan'ilay guide ilay douze collines. Dia tonga dia negativen'ny olona foana izany. Dia izay foana ilay izy hoe ny zavatra rehefa manao zavatra surtout tsika malagasy an, ny négatif no tena mitsatoka be ao an-tsaina fa ny positif mandalo. Dia mba ialana amin'izay zany dia il faut parler mais pas trop parler, zay koa re. Fa dia tena manao titinina be le guide. Teny foana. Teny foana. Avelao koa mba hiteny ny sasany. Dia éviter-na koa le hoe je vais attendre qu'il me pose des questions. Zay koa aza atao zay. Fa mitenena foana dia aza atao dia miteny miadakadana dia manazava dia zay. Ankoatr'izay, question, remarque, information, suggestion. Tena nampitombo izay efa mba nananana ilay izy aloha. Eh. Misy zavatra mbola tsy fantatray mihitsy izao ny anarany, fisiany dia mba nahatsapa izay hoe tombo kely. Dia mba Zay izay ny mba ilaina. hoentina hoentinay miady any amin'izay idivanay any dia. Atao mitsiriritra be Atao. ramose mahitsy ka. Fa le alina asiana mbola alaina kely contact. Ny contact-ko efa any Efa aminareo any an. amin'ny memo? Eh, dia ifampizarao foana. Za mamaly foana rehefa andefasanareo mail na antsoinareo an, birao sûr fa hitanareo ao ambony ao an. Dia telephone-ko mantsy amin'ny sivy ka, amin'ny sivy alina ka hatramin'ny dimy sasany maraina. Fa antsoy aho raha ohatra ka misy ilana, raha ohatra ka mbola mila fanazavana nareo an, cours nareo 12 heures eto amin'ny INTH, 12 heures. Tsy ampy izany raha resaka faune et flore de Madagascar no resahana. Tsy mi-passer-ko zao ireny hoe forêt humide, forêt sèche, forêt tena tsy mety anareo ilay izy. Nenareo moa zany tonga dia basé eo Tana. Tsy n'inona Tana tsika satria raha Tana no resahana qu'est-ce qu'on peut voir à Tana? Vitsy, zavatra tena vitsy. Fa manatona raha ohatra ka misy information ilainareo an, miteneno an, biraoko mivoha foana. Dia mifanampy eo tsika ny zavatra ataonareo. Na efa miasa any ary nareo ka mila hoe ramose ameo document momba an'izao aho na ohatr'izao, raha ananako dia omeko. Zay. Mifampizara zany no tena zava-dehibe raha vao hoe anatin'ny resaka domaine de la recherche ianao. Zay zany amin'izao. Manatona, manatona dia omeko anareo ny sopapa. Vola ho anareo anie zany e. Raha miala moa nareo vao raisiko raisiko. Fa salama e, fa mifanampy eo foana e. Ao amin'ny NTH ihany ny mpampianatra hoe monsieur zao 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 fa rehefa samy eny an-dalana eny, samy eny an-tsena eny, eny an-tsena, eny an-tsaha eny dia efa mitovy tsika zay. Ok. Zay. Ok. Ndao ary e. Photo. Aiza? Photo. Eto e. Tonga dia eo. Mbola tonga dia eto izao mandamina be. Ndao ary e. Entintsika naka fo. Ohatra